Miranda. Andavadoska na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FP. Hovelomin'i Salohy. Ony Mihajanirina. Anja Arliva. Miaraka amin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anja Arliva no nanatontosa. Andro fahasivy. Pasitera Vonjy? Oay! Le menarana goavana! Efa naseho tamiko fa. Andraso aloha. Haiko tsara raha ianao sy ny hery ao anatinao. Mahery fo ianao ka. Vitsy ny ohatranao. Te hiteny aminao fotsiny aho hoe aza idirana ny raharaha tokantranonay fa avelao izahay ihany ny handamina azy. Manana zo hanasazy izay diso aho ary manana zo hamela an'izay marina amin'ny ankohonana misy ahy. Haiko tsara raha ianao sy ny tantaranao ry lemenarana ela. Lango, mody teny malefaka efa voalahatra sy tsara petrapetraka no entinao mandresy lahatra ny nofo. Fantatrao tsara mantsy fa isan'ny hery marefo indrindra amin'ireo hery miasa eto amin'ity planeta tany ity ny herin'ny nofo ka dia araraotinao a! Tsy vao izao anie izany fa tany amin'ny fiandohan'ny zanak'olombelona dia efa fantatra e! Raha ratsy taminao aho, moa nandany ny fotoanako niarovana ny ainao sy izay nisangian'ny fahafatesana? Tsy afaka hisangy azy izany ny fahafatesana ry biby mirakitra fitaka. Efa na hisetrasetra azy izy dia iray ihany ny masi-mandidy ny aiko dia ilay Mpahary izao rehetra izao. Izy izay mbola iankohofako sy tompoiko ary nandaniako ny taonako maro taty no le. Izaho ve? Fa noho ianao ahoana? Efa tsara toerana aho Pasitera rehefa tompony afaka mandidy ity vatana miseho aminao ity ka aza dia misahirana ny amiko ianao a! Tsy mbola manana faniriana ny ho toa anareo akory aho, izay feno setrasetra sy mikatsaka izay tombotsoany avy. Ato aho, afaka mamita ny valifatiko. Valifaty? Tsia! Zao vao mazava amiko ry tsisy tsiny sy marina ka tsy avelako hirona amin'izany hevi-dratsy izany ianao a! Ny fitiavana no valifaty tsara indrindra hoy soratra masina. Aminareo? Fa aminay kosa dia mila takiana ny sandan'ny aina nalatsaka e! Indrindra raha tsy nisy fahadisoan'ilay novonoina akory. Izay ny anay ka avelao aho hanao an'izany fa aza asiana hery manakana ahy tsy hanatontosa ny fikasako. Tsia hoa! Tsisy tsiny ianao amiko. Ny hisehoana ho tena nofo hanam-panahy no hikirizako fatratra ety ka hanamelako an'izao rehetra izao sy izay manodidina ahy. Hiezaka ho amin'izany tanjona izany aho. Haiko izany ka, ary izany indrindra no mbola irovako anao eny ho eny rehefa misy loza mitady hiampatra aminao. Mba ho valisoany amin'ny fiheveranao ahy ny anton'izany ary tsy ilako takalo fa safidiko manokana. Za aloha izao no nanolo-tena hanavotra anao dia avelao aho hiady mba ho anao e! Tsia Pasitera a! Ny sandan'ny ain'izay nofofoina dia tsy maintsy hifototra amin'izay nanao an'izany. E! Fa ho aiza ianao? Hum. Izay vao mazava amiko iny biby iny sy izay ao anatiny. Misaotra ny Tompo aloha fa efa misy teboka goavana entiko miady izay. Tsy maintsy avotana izy fa tsy avela honina ao anaty biby izany e. Tsy ao ny sahaza azy fa ny nofo. Nofo iteran'ny fanahy ka hahalala ny tsara sy ny ratsy. Hiady ho azy aho. Ilay zanako ry avotra. Lasa aiza izy? Mazava ho azy fa nalain'i Kaky Rainibelo izy tamintsika nikaroka porofo nanamarinana ny zavatra nataontsika ho azy iny. Ny fiverenantsika tato an-trano dia efa tranom-papangoana tsy nisy an'i Mirana intsony no nitazantsika. Ahay avotra, very tsika e! Tsy hamela ny zanako ho viraviraina izao fanahy rehetra izao kosa aho ka! Tsapako izao ny takalon'ny nanolorantsika tena hanompo fanahy maloto ry Antsa. Mino isika saingy setrasetra indray taona maro aty aoriana. Hum, tsy maintsy hanohatra an'izany kosa aho fa tsy rariny kosa izao e. Ka aiza izany no hitadiavana an'i Mirana amin'ity andro alina ity e? Aleha any Andavadosoka aloha ikaky. Ary atao ny fomba rehetra ahitana an'izay nametrahana an'i Mirana ry Antsa. Dia ahoana? Dia efa misikina herin-tsaina fa hiady amin'ny fanahy izay notompointsika ihany tsika e. Ny avotra? Hum? Sao dia mba fanapahan-kevitra anaty hatezerana fotsiny ihany ny anao ka vao mainka hitera-doza indray e? Tsia ry Antsa a! Raha mbola hiodikodina hitady vahaolana gauche droite tsika dia ho faty foana Mirana zanatsika vavy tokana. Ka ahoana ary e? Eo am-pandrasana mahita ny atiny. Tsy mahazo manary minitra na dia anankiray intsony ary tsika hanavotana an'iny zaza iny. Ka hahavita inona amin'ity andro alina anefa tsika e? Ha? Amin'izay indray mbola hanohatra ny fanahy izay nitompoana hatramin'izay. Averiko aminao foana fa tsy mahazo manary minitra intsony tsika. Mety hitera-doza mantsy izany. Aleoko izany maty an'ady mba ho fahaveloman'ilay sombin'ny aiko efa niriko hatramin'ny ela e! Aa, mijanona aloha ianao raha misalasala na tsy tapa-kevitra. Aleo izaho no handeha hitady an-janako. Aa, hijanona haninona miaraka mitebiteby eto fotsiny aho? Aleo miara-mandeha dia miara-mioty an'izay vokany eo avy eo. Efa akaiky Andavadoso ka mivonona amin'izay ary ianao hiatrika an'izay mitsangana io alina e! Aty ny lalanao fa efa nihotsaka ilay indray andro ve anie ny any e? Tena gototra ny amin'izao zava-misy izao mihitsy aho fa tena tsy ataoko maso ny avotra ka. Tsy mba nampoiziko mbola ady mangotraka ohatran'izao ny ho toy ny fiainanay taorian'ny nahazoanay taranaka. Indrisy. Mandrosoa amin'ny lalina ry Besia sy Ratena hitsapa ny fahavinirako marina. Oay! Zay le feo akaiky. Avoay ny zanako ilay fanahin'ny fitaka ity fa efa nesorinao taminay ve ny anankiray dia mbola soparanao koa ny sisa very eto anivonay a! Ataonao fanahy faly ahy moa ny nanerenao handatsaka ny ain-janako ka nanipy azy hanaraka ny rian-drano tamin'izany? Tsy faly ialahy dia nitady ny fomba hanafenana azy tsy ho hitako. Dia mbola sahala koa ny miezaka manafina ny zaza velona an! Aza manodinkodin-dresaka amiko eo elah fa miseho vatana hifanatrika amiko eto e! Dia aiza no nasian'i lany Mirana zanakay? Kiaka! Mba miangavy re! Aleo mba ho anay mandrakizay koa izany zanaka avy taminao fa aza dia sofarana sahady ny fiadananay re! Velona tsara izany tolokom-badin'lah zany. Zanaka avy tamiko. Reny no atao hoe anjara tsy miolaka fa modianao mijapiana rambony fotsiny rangaha! Fanahy feno fitaka raha ianao. Mba ho hitako kely hoe zany vavabelona zany. Tsy mbola fantatr'ialahy foana ny heriko izay monina ato Andavadoso ka ny dia aty amin'ny toerana misy ahy mihitsy ialahy no mihantsy ady amiko. Ahita ny fahatezerako ialahy fa mahatatesa ary. Efa vonona ny hisotro ny aleko maty aho raha izay no iainan'ny zanako am-piadanana amin'izay e! Ataovy izay ataonao amiko fa avotsory tato ny zanako! Oay! Tandremo fa misy zavatra mainty be mipoitra tampoka ireny! Ah! Hiavotra! Jereo fa feno vetivety teo ny rindrin'ilay lozoka ange e! Sady mamoaka rà sy fofona! Hum! May be nge izany e! Fa fofon'inona izany e? Ah! Inona daholo ary ireto aloka miendrika karandohan'olona miteraka ny rindrina ireto? Mitsapa ny heriko lisany ka dia ampahitako tsara. Rehefa tsy hifanaraka ihany fa miseho ho azy ho fetsy dia ndraso. Atomboko amin'ny fandringanana ny fananana rehetra avy amiko aloha. Handefa ny areti-mandringana amin'ny alalan'ny rivotra zao hamono ny omby sy ny akoho amam-borona ny reharehavanareo. Foha! Tsy raharahako izany fa ny zanako avoaka rangaha! Dia misehoa koa ialahy vatana hiatrika.